Manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Avy hatrany dia ny sarin'ny zanabolana no ho atoro anao voalohany. Ahitana andian-drahona izay araha-maso amin'ny fari-dranomasina avaratr'i Madagasikara iny ary tsy atahorana ny hivadihan'ny ho rivodoza ato anatin'ny 3 andro avy. Ny mandrafitra ny andro kosa dia ny alizay hatrany. Toy izao manaraka izao ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 28 ny volana desambra 2016. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hitohy hatrany ny orana malefaka any Antalaha, Analanjirofo ary Atsinanana. Ho lalovan-drahona kosa ny tendrony avaratr'i Madagasikara. Hanorana tandrifin-drahona ny faritra Melaky sy Menabe ary ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa tsy voatonona teo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hanorana tandrifin-drahona ny faritra Antalaha sy Analanjirofo. Hisy kosa ny kotroka amin'ny faritra Atsimo Andrefana ary hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka ny faritr'i Menabe. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Tsy dia nisy fihetsehany firy ny maripana novinavinaina ho amin'ny rahampitso raha oharina tamin'ny androany. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 16 hatramin'ny 18 degre ny aty amin'ny atitany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa manodidina ny 23 hatramin'ny 27 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia mananika hatrany amin'ny 36 degre ny maripana ambony indrindra. Hitantsika any atsimo andrefan'i Madagasikara any. 35 degre kosa any Maevatanàna. Ny aty amin'ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa manodidina ny 26 hatramin'ny 28 degre celsius. Dia omenay fafa-po hatrany ianao raha hivoaka ivelan'i Madagasikara. Fantaro ary fa hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Bangkok any. Tahaka izay koa Nairobi sy Milan ary Paris. Hanoram-baratra ny faritr'i Johannesburg. Hibaliaka ny masoandro amin'ny rahampitso any Maurice, Comores sy La Réunion ary hanoram-baratra hatrany ny faritr'i Seychelles. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy no azo naroso anao indray ho amin'ity alina ity dia manome fotoana anao izay ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.